Novegas Award 2026 lasa nioronan-tsara maizim-bolana ny amboara. Fanadiovana n'Antananarivo renivohitra miara-miasa ny SMA sy ny fitondram-panjakana. Syndicat mpanara-maso sy mpiara-miombonantoka ka tsy azo atao anjorom-bala hoy ny fisemarena. Manatra ny fiarabana tompoko lasy sy tompoko vavy tonga soa indray atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MBS manasana ampanajana izay anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Vaovao mahakasika ny zavamisy ao Tomasina Avetrany no isataratsika ny fampahalalam-baovao. Entra ny filohan'ny fanavaozana ny amin'ny tokony hitsinjarana aradrariny ireo fanampina ho an'ny vahoaka ny Tomasina taoriny ny fandalovany rivodoza Gezany. Mbola maro ireo asa fanarinana tokony atao ao antoerana satria mbola tsy tafarina ny 10 isanjato mahery ny amin'ny tokony arenina. Isan'ny antony mampitarazoka ny asa fanatanterahana raha ny fanazavany kolonely Randrianirina ny dingana arataratasy amin'ny famoaham-bola eo anivony banky iraisam-pirenena. Nanolotra vola 500 tapitrisa ariary anarenana ny toby miaramila sy mba vokatry ny rivodoza ny orinasa Tigosanina Androany. Nandritra ny dia nataony filohan'ny fanavaozana tany Tomasina ity. Ny ONG Onso kosa nanolotra 570 tapitrisa ariary anamboarana ny université ny Barikadimy izay potiky ny rivodoza. Samy natolotra ny vondrona mpandrindra ny asa fanarenana any Tomasina Avetrany ireo fanampina ireo. Ny antsipriana izay. 7 andro taorian'ny fandalovany rivodoza Gezany sy tapabolana nitsangana ny vondrona mpandrindra ny asa fanarenana ny Tomasina. Mbola maro ireo ezaka tokony atao anarenana sy amerenana amin'ny laony ny fiainan'ny mponina sy ny tanàna ny Tomasina. Misy ireo asa efa natao sy natomboka hoy ny filohan'ny fanavaozana ny Repoblika izay nidina tany Tomasina toy ny fijerena ny sosialin'ny mponina, ny famerenana ny jiro sy rano. Nojerena manokana tao anatin'izany ihany koa ny fampianarana sy ny fandriampahalemana. Ny fantoka tany amin'ny fanarenana ny Barikadimy, ny fanampina nentin'ireo mpiara-miombonantoka, ho raisin'ny fanjakana ny tanàna kosa ny fanohanana ny sehatry ny fiarovam-pirenena ho ny fanamafisana. Hitatsika hatramin'izay ireny mpamatsy vola toy ny Banque mondiale sy ny FMI ireny dia tsy dia mamatsy vola loatra ny ao amin'ny fiarovam-pirenena ao izy fa any amin'ny sosialy ny tena vatsiny vola, ny any amin'ny hopitaly, ny any amin'ny fampianarana sy ny sisa sy ny fambolena sy ny fiompiana any vatsiny vola. Dia izay nitodianay manokana amin'ny fiarovam-pirenena androany fanjakana tanteraka no hitodika amin'ny fiarovam-pirenena. Ny université ny Barikadimy indray dia efa tonga teny ny solotena ny Banque mondiale ary niresaka teny izy fa ho raisiny 100 isanjato ny fanorenana io Barikadimy io fa tsy mahandro tsika maika tsika amin'ilay fianaran'ny mpianatra satria tena mbola potika ny salle de classe rehetra eny amin'izao dia izay no nitodiana manokana koa tamin'ny fanamboarana any Barikadimy. Nanolotra vola 500 tapitrisa ariary anarenana toby miaramila sy mba ny rivodoza ny orinasa Sino Tigosanina. Ny ONG So kosa nanolotra vola 520 tapitrisa ariary anamboarana ny université ny Barikadimy izay potiky ny rivodoza. Natolotry ny filohan'ny fanavaozana Avetrany ho tantanan'ny mpandrindra ny asa izany. No tsindriny manokana mba ho mpandrara ao malagasy eto antoerana no azo ny tolotrasa amin'izany. Ny Tigosanina dia nanolotra n'iny tazantsika teo iny 650 millions d'ariary izay atolotra ny cellule de coordination izy io amboarana ny camp miaramila nareo ny mahita azy eo ny zandary ny polisy eto Tomasina. Nareo no mandrindra ny famboarana mba hatsara kokoa ny endriky ny tanàna Tomasina satria dia namoron-dalana daholo reny toerana reny sady mba mampiseho ihany koa fa manana hery izany fiarovam-pirenena zany sy ny filaminam-bahoaka zany eto amin'ny faritra Atsinanana. Toy izao ny izarantsika azy any université izy io dia natodika manokana ho fanorenana an'ireny trano fianarany mpianatra eny Barikadimy. Dia tany saiko eto izy andro natao filoha mba ho eniny vahoaka manontolo eto ny 131 millions 448 820 ariary dia ny salle de cours ISSE de DB5 mbola
Ny salle lettre française dia nanokanana 131 millions 448 820. Ny FST 325 millions 736 583. Ny ITPT 325 mitovy amin'iny ihany. Ny Selva mitovy amin'iny ihany koa. Ny TLA 168 millions 894 240. Ny TLB 85 millions 181 000. Ny TLC mitovy amin'iny ihany koa. Ny TLM 198 millions d'ariary. Ny DEGMIA R+1 206 millions 346 000. Ny ENS étage 166 millions 206. Ny Demitono 196 millions 250 000. Ni Petit Amphi 75 millions. Ni R+3 225 millions. Ni CEDI 81 millions 250 000. Hexagone 41 millions 472. Ni SPG 79 millions 922. Ankoatra ireo indritra ny filohan'ny fanavaozana ny amin'ny tokony tsinjarana ara-drany ireo fanampiana ho an'ny vahoaka manoloana ireo feo mandeha noho ny fisiana kolokolo sy kiantranatrano. Misy favoritisme zay ny enina ihany hoe zay manambola ihany no averin'ny jirama ny jirony dia misy koa ny eninay hoe io sakafo zaraina io zarain'ny BNGC io dia raha ohatra ka goniny ray izy miala ao amin'ny BNGC tonga any amin'olona izy efa pahefa goniny tonga any amin'ilay olona tokony anaterana azy samy maka ny anjarany daholo ny natenatenany iny dia ianao teo fa nanamarina fa hoe tsy misy any zavatra zany irarina mba tena tsy hisy monsieur le coordonnateur fa raha misy dia tokony sazina ny olona manao an'izany raha tsisy kosa izy dia makahely an'ireo olona miasa eny akianja mba hitazona an'izay fahamarinana zay ny vahoaka malagasy izay efa mifaditrovana amin'izao fotoana zao ny tokony jerena fa tsy ny fitiavatena amin'ny zavatra kely. Raha ny fantatra dia isan'ny antony mampitarazoka ny fanatanterahana ny asa ny dingana ara-taratasy tsy maintsy araina amin'ny famoaham-bola eo anivon'ny banky iraisam-pirenena. Banque mondiale efa nanome toky izy tena fa nanome toky ary tena manampy antsika isaorana azy ny anorenana malaky dia malaky ny tanànan'ny Tomasina fa indro kely dia le décaissement io araka ny teneninao io foana zany no procédure io zany mahataraiky ny fanombohan'ny asantsika ty tsy izy rera fa maromaro zareo no misehatra amin'io fa zay décaissement zay ny olana izahay eo fanjakana tsy hitsangana fotsiny hitaza fotsiny fa manao toy izao zahay manangona zay azo dia rehefa azo dia vaterina iaty ihany koa mba anafainganana ny fanorenana ny vilin'ny Tomasina io. Laram-pamiaina ny fanarenana ny tanàna ny Toamasina indrindra amin'ny famerenana faranjaingana ireo fototra-afotrasa ny tontolo iainana sy ny fiainan'ny mponina voaresaka manokana ny jiro sy rano raha ny tatitra dia fantatra fa 570 ny mponina Toamasina no misitraka herinaratra amin'izao 570 ny mpianatra no tafaverina an-tsekoly ao Toamasina voalohany raha 730 ao Toamasina faharoa ary vao ny iray apatelo ny fako nateraky ny rivotoza kosa no voangona treto. Araka izany dia manatanteraka fidinana ifotony any Toamasina ny filohan'ny fanavaozana ny Repoblika amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny fanolorana fanomezana sy fanampiana ho an'ny hery fiarovana sy ny université any Barika 10 dia anisan'ny antondiany ihany koa ny fandraisana ny ampahany tena amin'ny 300 metatra amin'ny 700 metatra amin'ny fiantsonan'ny sambo mitondra ny conteneur ao amin'ny terminal C4 ao amin'ny siranatsambony Toamasina. Tamin'ny taona 2024 no nanomboka ny tapany voalohany tamin'ny tetikasa fantarana ny siranatsambony Toamasina ary nitohy nanomboka ny taona 2024 ny tapany faharoa. Tetikasa izay vatsiny ny gouvernemanta japonais tamin'ny alalan'ny JICA ny 570 amin'ny teti-bola mitentina 730 sy 900 tapitrisa $. Raha avy amin'ny fanjakana malagasy kosa ny 530 amin'izany.
Tombontsoa maro no azo amin'ny fantarana ny canal terminal C4 ity, ny fantarana ny terminal C4 ity, ka isan'izany ny fanafainganana ny vezivezena sy ny fikirakirana ireo entana eo amin'ny Seranatsambo, ny fiainan'ny fotoana lany amin'ny fiantsonan'ny sambo, fa indrindra koa ny fampiakarana ny kalitaon'ny asa sy ny fanakalozana eo amin'ity Seranatsambo malagasy ity. Nambaran'ny filohan'ny fanavaozana fa zava-dehibe eo amin'ny toe-karena malagasy ny fanavaozana sy ny fantarana ny fotodrafitrasa tahaka izao, satria eto no fohibe ny toe-karena malagasy vavahady voalohany ivezivezen'ny entana mivoaka sy miditra eto Madagasikara. Manambaran'ny fahavononan'ny Madagasikara andray fampiasam-bola bebe kokoa izao asa fantarana izao. Eo ihany koa ny fahavononana andray ireo orinasa lehibe amin'ny fitaterana an-dranomasina sy ny fandraisana anjara stratezika aty amin'ny ranomasimbe Indiana. Isan'ny fanavaozana natao tamin'ity terminal C4 ity ny fahafahany mandray sambo lehibe toy ny Superpost Panamax no izy manana alalina 12 metatra. Vaovao avy eo anivon'ny orinasa Jirama kosa indray manohy ny hetsika ratisage ny orinasa Jirama raha ny fampafantarana navoakany izy ireo. Hetsika izay mifototra amin'ny fanadiovana ny fitantanana ny herinaratra sy famerenana ny rariny eo amin'ny mpanjifa amin'ny rappel de consommation izany. Tsy voafetra amin'ny osoka intsony izy io fa mihitatra koa amin'ireo kontenera simba raha toka mbola nampiasa herinaratra trany ny mpanjifa nefa tsy nampandre raha ny fanazavana nentin'ny orinasa. Ny angovo rehetra lany dia tsy maintsy alohan'ny mpanjifa araky ny fifanarahana, na izany aza misy fanavahana mazava. Mahazo fanalefahana amin'ny kajy ireo mpanjifa nampandre ara-dalàna ny tsy fatomombanana, fa ireo zay tsy nanao izany kosa nefa nanohy nampiasa ny herinaratra tsy araky ny tokony izy dia hiara ny fitakiana vola ary amin'ny tranga sasany dia everina osoka izany. Mba ampitoniana ny toedra raha dia niferan'ny Jirama 20 volana ihany koa ny fepotona kajina amin'ny rappel na dia mety ho mandritra ny taona maro aza ny tsy fitezana. Malona ny tsikera samihafa manamafy ny Jirama fa tsy anasazy no tanjona fa ny anarina ny rafitra ara-dranony sy maharitra. Araky ny tatitry ny banky iraisam-pirenena mahatratra 300 miliara ariary isan-taona ny fantokatsy ara-teknika vokatry ny osoka sy ny tsy fanarahana lalàna. Izany no mahatonga ny fahasimbana sy ny fahatam-panjiro matetika no nivesatra tafahoatra entiny tambajotra raha ny fanazavana nentiny teo anivony orinasa Jirama hatrany. Vaovao avy eto anivon'ny tanàna Antananarivo renivohitra kosa indray manodidina ny 504 metatra toratelo ny adirin'ny fako tsy voaroka eto Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao. Raha ny fanazavana dia misy fiaraha-miasa eo amin'ny tafika malagasy amin'ny alalan'ny COSOFAM sy ny SMA anatanterahana ny fandraofana ireo fako ireo. Nisy moa androany ny tombana momba ny asa vitan'izy ireo mahakasika izany. Rindratsariny ny aro-tanjona. Tafakatra 9 metatra toratelo ny fako ny savovina teto Andrenivohitra, vokatry ny fitokona ny piasa teo anivon'ny SMA. Nanomboka tamin'ny sabotsy herin'ny androany no niloso tamin'ny asa fandraofana ny fako indray ny teo anivon'ny orinasa munisipaly SMA rehefa nravina ny olana. Fiarabe misa 420 sy traksa iray no nampiasaina. Tanjona amin'izany ny fanadiovana tanàna sy fandrindrana ny tontolo iainana andavanandro mpiainan'ny mponina eto Antananarivo renivohitra. Ny avoza amin'ny fako satria raha jerena dia teo amin'ny 9000 mètres cubes teo ny volume ny fako misy nandritra izay herinandro zay taorinan'le grevy 10 andro teto amin'ny SMA. 6500 mètres cubes zay ny vita ary mbola misy 1800 mètres cubes no atao isaky ny isanandro ary ny ambony minimum 2500 mètres cubes zany sisa ambony ho tanterahana. Nanomboka ny zoma lasa teo dia nisy ny fiaraha-miasa teo amin'ny tafika malagasy ity orinasa mijoro eo anivon'ny komina Antananarivo ity. Nisy ny fifanampiana ara-pitaovana ka nahafana nampiasa ireo fiarabe enina ho fanampiny aharoaka fako hatrany amin'ny 300 metatra toratelo isanandro. Satria ny camion SMA dia efa manana fiarabe miasa ihany izy hatramin'izay. Fa no atevenina nampiana ilay camion miasa zany
ao anatin'le izy hoe mitombo sy misavovona be a lay fako de nisy tsy nanova fomba fiasan'ny SMA mihitsy izahay fa ry zareo a mametraka ny stratégie de manatanteraka zay fa zay kosa de mandre miaraka amin'ireo chauffeur reo sy mpandrokareo any amin'ny toerana misy any dabapako ary manatitra ihany koa any Andralanitra de mijery zay hoe 4 kilometra ny lalana vita 4 litre ihany koa gasoil lalany ao anatin'izay mandramarain'izay manomboka amin'ny atoandro mandrapatonga ny amin'ny 9 maraina. Tokony ifanajany samy malagasy hoy ny Kozofam. Misy mantsy ireo fako tsy tokony ho any amin'ny natin'ireo dabapako no anarina saingy any no ahitana zany toy ny maloto. Aoka re mangataka aminareo atanandro mba ho ajaina ireo mpandroka fakotsika ireo mpanadio ireo satria hita sy tsapa fa maloto tokony atao any anaty lava-piringa de lasa atao any anaty baka ordure. Tena votsindroany zareo amin'le fotsindrominy amin'ny forsa izy a de fofona mahery vaika olombelona ohatra tsika n'ireo mpanadio ireo ka miangavy atanandro tompoka aoka re mba ny fako any atokantrano rery ihany no atao any anaty baka ordure fa zay ny fampizarana ihany koa tamin'ireo mpiasan'ny SMA fa araka ny tenin'izy ireo de hoe ny fakon'ny orinasa ihany koa de tsy tokony atao any anatin'ny baka ordure sy ny fakon'ny société fa ireny zany a de tokony mifanaraka amin'ny SMA zareo a de zay no ahafahany manary an'le fako fa ny fako any tokantrano natao any anaty baka ordure. Raha ny fanazavana izay nataony Italen'ny SMA dia misedra olana rabola ny orinasa. Ny commune Antananarivo no isan'ny mpamatsy ny orinasa amin'ny alalan'ny subvention saingy noho ny olan'ny commune ankehitriny dia tsy araka ny tokony izy ny fidiran'ny fanampiana. Notonia dia kely de kely ny sinzany amin'izao fotoana satria avy any amin'ny etratrano izy io zay mahatonga ny SMA sahirana rabola fo tsy ampy ny tahaketra miditra ao amin'ny commune de mazava ho azy le roma zany lasa tsy ampy koa tonga dia amin'ny SMA ny redevance sur les eaux usées dia avy any amin'ny Jirama no azahoana izy io arakaraky ny fahafahan'ny Jirama mandohan'izy io koa no ahafahan'ny SMA misitraka an'izany vola izany ary farany ny avy amin'ny commune ny subvention satria ahitanareo na ny RU na ny ROM zany de manify de voateny ny CUA manao subvention ny SMA. Tsy araky ny asa tao ny miditra ampôsy sy ny vava hoy ny fanamafisan'ny mpiasa eo anivony SMA. Resaka karama tara lava bona efa teo amin'ny 5 taona mahery teo zany joron'ny orinasa SMA fa tsy mety vava io olana io de nizoro fototra rehetrarehetra tsisy tanteraka ny knap za ny ostimo zany zao nefa mba mivahana fa nisy fahatapahany lavalava ihany izy teo de mianto tena ny mpiasa nefa ireo mpiasa ireo zay mampatonga an'ireo mpiasa ireo ngambonareo mahita eny an-dalana eny lasa mitsindroka le mpiasa satria tsy ampitsony zany le sakafo eto nefa le asa maty de avy eo marary de maty be de be nge mpiasa maty. Nisaotra ny fitondram-panjakana moa ny teo anivony SMA amin'izao fiaraha-miasa ho an'ny fahadiovana Antananarivo izao. Raha ny safarany azo dia mbola manodidina ny 540 metatra toratelo ny fako mbola tsy voaroka eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao. Fa tsy azo tazana-potsiny ny fikasany sasany iroso amin'ny fanakorontanana amin'ny firenena noho ny lolony politika hoy ireo manambonina elatra lefitra mivondrona eo anivony Kozofam izay efa nanao fanambarana ny alakamisy lasa teo. No amafisiny Kozofam fa misy fikasana ametraka korontana eto araky ny loharanom-baovao ka tsy azo ekena izany. No amafisiny ireo ihany koa fa ny firosolona amin'ny fanavozana no tokony imasony rehetra ankehitriny ny antsiprian'izay eo amin'ny rindran-tsariny ny aro-tanjona. Tsy fanambarana fanambarana no nataony vondron'ireo manambonina elatra lefitra eo anivony Kozofam ny alakamisy lasa teo fa fampafantarana iaraka amin'ny fandraisana andraikitra hoy ny fanamafisana. Tsikatra hoy ny fanazavana ny fikatsahana tsy filaminana ataon'ny sasany eto amin'ny firenena ka tsy azo ekena izany amin'izao vanim-potoana izao hoy hatrany teo anivony Kozofam. Misy vondrona tsy mikatsaka fampandrosoana fa mivohy fanakorontanana mazava ny tarigetra ho an'ny tafika malagasy dia ho an'ny tanindrazana
tafiditra tanteraka ao anatin'ny asan'ny tafika malagasy ny fiarovana ny fiandrianam-pirenena ho ihany ny fanamafisana ianony asa vorovoro madinika izay misy eto amin'ny firenena satria misy ny namana izay afafafisainana tsy miatrika ary tsy mifofotra ao anatin'ny fampandrosoana ny firenena izay no natonga anay nandray azay fepetra zay aloha foazana satria ny ombony ray mandry tsy ny ray fo dia izay no natonga anay nanao ny fanambarana iny hoan'ny vahoaka malagasy tsirairay satria miditra ao anatin'ny kion-dalana ampiakarana ny Madagasikara ilana ao anatin'ny lavaka izay mangitsokitsokotsika izao ka izay ny anantanana natonga anay nijoro satria araky ny zavatra izay efa nataontsika teny amin'ny kapisady izay efa fantatra nareo fa ny sous-officier anisan'ny nanampy ny fitondrana izao ao anatin'ny elana amin'ny fahasarianana dia izay no natonga anay nijoro satria mbola misy ny tara izay mbola matory any ambadika any misy ampahana mpitandro ny filaminana nazahoana vaovao fa mikasa iroso amin'ny fampitefirana eto amin'ny firenena ka izany no antony tomana azy ireo tsy anaiky atao fitaovana ho amin'ny izany raha ny fanamafisana atrany araky ny siosiombavao sy ny renseignement moa dia misy ireo namana tsy maty voalavo kibo dia manana an'izay fotom-pisainan'izay hoe hovonona ny namana dia izay no natonga anay izay fanambarana zay mba tsy hatongavana amin'izay sehatra izay ankoatra izay voalaza fa tsy misy fifandraisana amin'ny kozofam ny kolonely Rakoto Mamonjy Patrick hoy ny fanazavana amin'ny ankapobeny a satria samy miaramila izahay dia fantany ny rafitra misy eo amin'ny tafika malagasy ary fantany ny etsika izay efa nataon'ny kozofam sy ny sous-officier rehetrarehetra dia izay ny ananany an'izay a eritreritra izay fa izahay a tsy dia misy ny fifandraisana amin'ny andriamatoa kolonely Patrick andrasana ny fivoarany toedrarà lafim-baovao afa tanteraka kosa indray miroborobo ny fananganana sendika eny anivon'ireo ministera sy ny sehatra tsy miankina isan-karazany tato ato izay maro amin'izy ireny no manao fanambarana indrindra ao anatin'izao vanim-potoana mafampana eto amin'ny firenena izao ary mitaky fametrahana ministra sahaza azy amin'ny sehatra misy azy avy zon'ireo sendika izany ary andraikitra manandrify amin'ny asa tokony hosahany satria mpiara-miombonantoka sosialy ny sendika hoy ny mpitarika ny sendika Fise Marie tato vaovao ny Narcisse Karazafy eo amin'ny saritsin-dratsariny mbola avatsara samy nametraka ny fitakiny sy ny fijeriny momba ireo ministra tokony apetraka eo amin'ny sehatra iandreketany avy ireo sendika isatsokajiny amin'ny ministera nandritra ity herinandro ity asa sy andraikitry ny sendika amin'ny mampiara-miombonantoka sosialy azy amin'ny fitantanana ny fanehoan-kevitra toy ireny hoy ny Fise Marie satria tsy azo sarahana amin'ny ministera ny fiasan'ny sendika ary afaka mitondra sosikevitra ho fanatsarana ny fitantanana sy ny fanendrena izay mety ho ministra ny sendika tsy piana aloha zany satria amin'izao fotoana izao zany rehefa miresaka dia hoe zenz tadidio fa ny sendika misy zenz koa ao anatiny raha resaka fikambanana jerentsika dia ny sendika anisan'ny fikambanana tranainy teto ambony tany mialohan'ny sendika zany dia ny fikambanana ara-pinoana no tranainy indrindra dia aveo ny sendika zany hoe zany raha zany fikambanana tranainy zany no tsy avelantsika hiteny aneo hevitra anome mety hoe fepetra tokony hoe afana maka an'izay le olona tsara position petraka amin'izay ministère nanakare zany dia mety ho diso ihany zany tsika na izany zany ny sendika zany dia mpiarombonantoka partenaires sociaux zany manana ny heviny izy manana fijeriny izy manana fahitana izy fa amin'ny ankapobeny zany ny sendika dia natao zany anaitra ny ministera zany raha ohatra ka misy zavatra anankiray tsy mandeha amin'izay tokony alehany tsy ampy ny fepitaona efa-bolana nanaovana tombana ny zava-bitandreo ministra teo aloha fa tokony ho herintaona farafahakeliny vao notsaraina tamin'ny fomba fiasan'ny ministra ho ny fanazavana na izany aza nefa nanamavy ity mpitarika sendikaly ity fa tsy tokony atao amban-javatra ny fanambarana sy ny fitakiana ataon'ireo sendikalista satria ny sendika no mahita ifotony ny olana iainany mpiasa amin'ireo sehatra maro manana ntoerany eo amin'ny sehatry ny asan'ny sendika ary andraiky ny mampandre sy mampitandrina ny ministera raha misy tsy fetezana eo amin'ny lafi ny fitantanana tokony ho mpiara-miombonantoka ny fampandrosoana sy ny fanatsarana ny fitantanana andraraha-pirenena ny sendika raha ny fanazavana ho an'ny Fise Marie manokana tamin'ny herinandro iny tokoa zay dia anisany koa ny teny hoe efa bolana zay no misy ny ministra ho an'ny fanavozana dia ny abrozena zany reny
tao anatin'ny efabolana zay zany mety hoe samy mahita ny fomba nahitany azy a ny secteur rehetrarehetra ho anay manokana zao raha mitodika zay resaka travail tsy ny ministre ny travail sy ny fonction publique ihany no manandrify anay manokana fa ministère maro zany satria mifampiankina eo dia faneho-kevitra no syndicat zany hoe maneho hevitra ny fahitany mitoetra raha na tokony hoe mitazomina ilay ministre anankiray a na tokony vanafa tao anatin'izay efabola zay efabolan'izay nefa ny tsy ahafahana mandrefy zavatra anankiray raha ty amin'ny sehatry ny asa tadidio fa ny période d'essai ngeka 3 mois renouvelena 3 mois zany hoe zany 6 mois zany zay vo hita hoe mety hoe hahomby ve le olona anankiray amin'ny andraikitra zay ataony sa mety tsy ahomby fa raha fahitanay zany any any amin'ny retaona zany vo tokony hita taratra zay hoe nety le fitantanana départementana ministériel anankiray isan'ny fanahitana nataon'izy ireo ny fanantonany mpiasan'ny syndicat fa tsy andry anana olana eny anivon'ny orinasa iasana avao tonga mitaraina eny anivon'ny syndicat faritra roa amin'ireo 13 eto Madagasikara no tsy ahitana ny syndicat Fisemare ka tanjona ny andrakotra ny Madagasikara manontolo totosandroany moa ny fiarabanana tratrany taona ny syndicat Fisemare fotoana izay nanaovana tombana ny asa vita sy ny dingana manaraka mbola ho tratrarina. Fa mitaky gouvernemanta mahasay manala ny gejany Madagasikara eo ambanin'ny vahon'ny mpampiasa vola ny vovonana kafim. Nambaran'ny Guy Maxime Maralese eno fa ministra maharaka ny dian'ny prime ministre vaovao no ilaina ao anatin'ny gouvernemanta vaovao. Vonona andray anjara amin'ny gouvernemanta vaovao ary miandry ampitonina ny fahendrena ho avy ny eo anivon'ny vovonana kafim. Tato vaovao ny Narcisse Karazafy sarisina tsarinimbola avatsara. Andrasana ivoaka amin'ny herinandro avy io ireo ministra andrafitra ny gouvernemanta Rajoana Arsan araky ny nambarany filoha amin'ny fanavaozana ny République gouvernemanta choc no atsangana ho ny prime ministre ka antenaina fa hitondra fiovana aingana eo amin'ny fitantanana ny firenena zany ho ny faneho-kevitry ny kafim izay nilaza fa tsy nahavaly ny etaetany vahoaka ireo ministra teo aloha ministra tena mahay sy samamany olana lalina indrindra ny ady amin'ny capture d'état na ny fanjakazakana manokana ataon'ny mpampiasa vola vahiny amin'ny raharam-panjakana ny firenena hoy Guy Maxime Maralese eno. Ho anay zany dia rariny loatra raha toka manao fanovana goavana zany isika amin'ity gouvernemanta vaovao andrasana ity. Fantatritsika loatra fa mila olona mandray andraikitra indrindra ny ady amin'ity atao hoe capture d'état ty dia hitatsika aloha zany fa ny fihetsika nation ny prime ministre voana andray ny fahefana izy dia aminay tena mamaly mihitsy ny olana misy eto Madagasikara amin'izao tsika mitenjo ary hitondratsika fanavaozana sy fanarenana tanteraka mihitsy dia ny kendaroroka ataon'ny mpampiasa vola vahiny eto Madagasikara dia iny zany anisany tena tsapa hoe misy fandraisana ndraiky hitatsika ny 3800 milliards d'ariary ny vola very amin'ny kitapom-bolam-panjakana efa saika ny ray apahatelo ny tetim-bolam-panjakana zany dia voahodikodina dia lasan'olombitsy dia zany no mila fanarenana tena isaoranay mihitsy ny filoham-panjakana prime ministre lehibe ny gouvernemanta mandray an'izany fanapahan-kevitra zany. Vonandray anjara amin'ny fanarenana ny firenena ny kafim ka nanolotra anarana obokambany eo anivon'ny gouvernemanta vaovao eken'ny kafim ihany koa ny fampiasana ny polygraphe na ny fitaovana famantarana ny marina sy ny laingy izay heveriny fa fomba iray antohana ny fahintsiana sy ny mangarahara amin'ny fisafidianana izay ho ministra. Mahakasika ilay ataontsika hoe polygraphe na ny détecteur de mensonge aminay dia anisan'ny fepetra azo atao zany ao anatin'ny fitsinjovana ny olona manana fahamatorana tsy mandainga ary mitondra ny heviny ho fanarenana iombonana nyty firenentsika ity. Maro ny expertise efa nataonay ary manana expert maro zay dia nanolotra zany zay anatin'izay expertise efa nataonay izay inkosa aloha zany dia apetraka mazavany amin'ny hoe fahefana fenanana ny filohan'ny fiadidiana ny fanavaozana ny République sy ny prime ministre lehibe ny gouvernemanta suivant zay négociation nisy rotota ny fanendrena tsy ankaterena zany. Anaja sainaiky izay fanapahan-kevitry ny filohan'ny fanavaozana sy ny prime ministre ny kafim na inona ho vokany tsy miova nefa ny tanjona napetraka dia nitondra ny Madagasikara ho amin'ny fampandrosoana maharitra sy voarindra.
mbola eo amin'izay tontolo ny politika izay hatrany mitaky olona vonona sy vanona ny firenena amin'izao fotoana izao ary izany no tokony singa ivantenana ireo andrafitra ny gouvernemanta vaovao hoy ny antoko vonjy tsy mivaky na ny vitima tamin'ity androany ity. Vonona iara isala amin'ny fampandrosoana ny firenena ny antoko mba ahafahana mitondra any Madagasikara any amin'ny tena fampandrosoana marina sy ny tena fanavaozana. Tsy mahasakana ny fiaraha-miasa ny tsy fanekena ireo olona natolotry ny antoko ho ministra raha ny fanamafisana ihany. Rindra tsara ny Niaro Tanjo. Zava-dehibe ny firosoana ao anatin'izao fanavaozana izao hoy ny antoko vonjy tsy mivaky na ny vitima. Mitaky olona vonona sy vanona ny firenena ao anatin'izao dingana lehibe izao hoy ny fanazavana. Zava-dehibe ny firosoana izao fitondrana izao amin'ny fampiasana ny fitaovana teknôlôjia vaovao amin'ny fifantenana ireo olona andray andraikitra eo amin'ny fiainam-bahoaka raha tsy resaka izay ompikambana eo anivon'ny gouvernemanta. Mitaky fahasahiana avy amin'ny filohan'ny fanavaozana ny dingana azahoana amiroso amin'izany ary mitaky toe-tsaina mahitsy avy amin'ny mpisehatra rehetra eto amin'ny firenena hoy ny fanazavana. Tokony olona vanona sy vonona zany no atao eo fa mety misy olona vonona fa tsy vanona ary mety misy olona vanona fa tsy vonona ka noho izay tokony lanjalanjana zany zay mba ahafahantsika tonga amin'ny fanavaozana tena izy. Vonona andray anjara amin'ny asa ho firosoana amin'ny fanavaozana ny vitima izay nanolotra anarana ho ministra na misy na tsy misy tafiditra ireo natolotry ny antoko dia irosoana foana ny fiaraha-miasa amin'izao fitondrana izao mba hisiny tena fanavaozana marina hoy ny fanazavana. Zay moa zany amin'ny antoko politika anay dia tsy maintsy mandray anjara amin'ny raha politika nefa kosa zany intime conviction an'ny président sy ny premier ministre zany mandinika le olona zay fantany hitondra ny fanavaozana miaraka aminy dia tsy hanomezantsiny azy zay fa vonona foana zay tsy tafiditra anaty gouvernement zany hitondra ny anjara brikinay amin'ny fanavaozana ny Madagasikara. Miankina betsaka amin'ny fahavonona tsirairay sy ny fahitsin'ny asa atao no ahatanteraka ny fanavaozana. Ny fiaraha-mientan'ny hery rehetra miaraka amin'ny finiavana anova marina no antenaina hitondra vokatra maharitra ho an'ny firenena raha ny fanehoan-kevitra hatrany. Fahasamina vitany ireo mpitondra ny fandimby rehetra teto amin'ny firenena saingy isan'ireo tsy azo kosena ny zava-bitany amiraly Didier Ratsiraka nitondra ny Arema nandritra ny fotoana maharitra teto Madagasikara hoy ity antoko ity tamin'ity androany ity. Nirona ho an'ny tombontsom-bahoaka hatrany ny antoko ary teo foana fa tsy maty. Nisy moa ny fankalazana ny 15 taona ny joron'ny antoko Arema androany tetsy amin'ny CCI Ivato ny antsiprian'izay eo amin'ny rindran-tsariny Niaro Tanjona hatrany. Nitsangana ny taona 577 ny Repoblika Demokratika Malagasy rafitra ny fototra tamin'ny politika sosialista sy ny fidiran'ny fanjakana tamin'ny sehatra maro. Anisan'ny nampiavaka ny fitondrana tamin'izany ny famoahana ny boky mena, mirakitra ny vina sy ny lalana araina eo amin'ny politika sy ny toe-karena. Nantsaka tamin'izany ny fananany fanjakana ny orinasa lehibe sy ny sehatra stratezika raha ny fanazavana. Tsy afaka kosehina eto amin'ny firenena ny zava-bitany antoko Arema nandritra ny fitondrana Amiral Ratsiraka hoy ny fanazavana. Tamin'ny fotoanandro ny université anankiray ihany nisy teto Madagasikara dia nasanasina tena ny faritany tsirairay avy ahafahany malagasy tsirairay avy mianatra satria tao anatin'izay moa zany tsy natao ambaninjavatra fampianarana satria io ny loharanony ahafahantsika mitantana an'ity firenena ity. Dia napetraka koa moa zany ny service national tamin'ny fotoanandro nampianatra ny ray aman-dreny, nampianatra ny ankizy, nahafahana nametraka ataoko hoe fahaizana manoratra sy fahaizana manisy. Ny amin'izao nefa efa inversé le izy raha tamin'izany androany efa tonga 700 isanjato ny gasy mahay mamaky teny ohatra ny tadivatika itsymbatika indray le izy amin'izao. Maro ny zavatra napetraka moa zany tamin'izany andro zany fa rehefa tsy nisy ny fikojakojana azy dia io moa zany izy zavatra hitantsika eo amin'izao. Nandefa anaran'olona ompikambana ao anatin'ny gouvernemanta vaovao izay ajoro tsy ho ela ny Arema raha ny fanazavana. Misy mandeha amin'ny anaran'ny tenany manokana ihany koa anefa amin'izany ankoatra ny anarana izay natolotry ny antoko. Anjaran'ny filohan'ny fanavaozana moa zany no mandray fanapahan-kevitra amin'izay fa zay moa zany dia vonona foana ny fanometanana raha ohatra hoe hanatsara sy miantso ny firenena. Samby tsirairay samby mandeha dia misy koa ny natolotry ny antoko. No tanteraina teto amin'ny CCI Ivato moa ny fankalazana ny 15 taona ny joron'ny antoko. Niorina tamin'ny 27 marsa 1977 ny Arema izay fanafoezana ny hoe avant-garde de la révolution malgache
ary natsangana ho antoko-panoana ny révolution socialiste tamin'ny andron'ny repoblika faharoa. Vao eo anivon'ny ministeran'ny jony kosa indray mandeha ny feo amin'izao fotoana izao fa mety iverina amin'ny toerany ny ministry ny jony sy ny toe-karena manga teo aloha nandritra ny fitondrana Rajoelina ho ireo mpiasa eo anivon'ity ministera ity. Toerin'ireo mpiasa izany araky ny fanambarana nataon'ny vondron'ireo mpiasa miady ho an'ny fanovana. No mafisin'izy ireo fa efa nisy ny fitakinana nataon'ny mpiasa teny Ankanja ny amin'ny fanesorana azy noho ny tsy fafampo tamin'ny fitantanany ity departementa ity. Nambarin'ireo mpiasa ihany koa fa nisy ny tsy fahombiazana teo amin'ny fitantanana nandritra ny fotoana nitondrany ka isan'ny tarika fitokona teo anivon'ny ministera izany. Manao antsoavo amin'ny filohan'ny fanavozana sy ny prime ministre arak'izany ireo mpiasa ny ministera mba andinika tsara ny fanendrena izay ho ministra vaovao. Mangataka ireo mpiasa mba olona mendrika sy mahay mitantana no apetraka ho ministry ny jony sy ny toe-karena manga vaovao ahafahana mampandroso ity sehatra ity raha ny fanambarana atrany. Vaovao avy any amin'ny faritra atsimo andrefana ny général de division Miandroso Olivier no voatendry ny fitonam-panjakana tary ny filohan'ny fanavozana hitantana ny faritra atsimo andrefana manomboka izao. Tontosa tao amin'ny lapany faritra atsimo andrefana ny famindram-pitantanana teo amin'ny sy ny lehibe ny faritra atsimo andrefana mpisolo toerana izay Ranandrolahy Tahirinaina Judith izay sekretera généraly ny faritra ihany. Nisy olo tena ny filohan'ny fanavozana nanolotra azy tamin'ny fomba ofisialy ny mpanolotsaina avy ny fanavozana. Nampafantariny ny mpanolotsaina avy ny fanavozana nandritra ny fotoana fa ao anatin'ny kiondalana ametrahana tantara ho an'ny Madagasikara isika amin'izao fotoana izao. Maro ny pirotsaka fa iray ihany no tompo-toerana hoy izy. Lahara-pahamehana ny filaminana fandrosoana ary ny famokarana hoy izy raha nanome afatra ho an'ny lehiben'ny faritra. Ny antsony rehetra ihany koa ny tenany mba ahifanometanana anaraka ny toromarika rehetra amin'ny fanavozana ny faritra atsimo andrefana. Efa maro moa ireo andraikitra nosahany ny lehiben'ny faritra atsimo andrefana Miandroso Olivier teto amin'ny firenena sy ny fahaiza-manaony ary ny traikefa ananany mialohan'ny fanendrena azy izao. Tontolon'ny fanatanjahantena zava-dehibe ny fanomezana lanjan'ny vehivavy amin'ny lafiny maro. Nisongadiny ireo vehivavy mandrafitra ny ekipa pirenena malagasy saingy mbola maro ireo mpilalao. Vao misontra ihany koa ka mila omena vahana ahafahany manasongadina ny talentany raha ny fanazavana. Natsisy karazafy sy mbola avatsara no mitatitra ny antsipriany izay. Mahatratra 300 mahery amin'ireo mpilalao voasoratra anarana amin'ny kluba eo amin'ny taranja basketball ny vehivavy amin'izao fotoan'izao araka ny nambarana tompon'andraikitra eo anivon'ny ligy Nalamanga. Porofo izany fampitombo hatrany vehivavy liana amin'ity taranja ity. Fotoana zany anehoany ny ankizivavy ny talentany ka ataontsika hoe institution amin'ny fédéraly amin'ny ao-rafitra fédéraly ny ligy Nalamanga dia ao anatin'ny foana izay hoe fitiliana n'ilay talenta satria mety misy ankizy tsy anatina club tsy manana licence fa manana talenta anjaranay moa zany mitarika anazy moramora hiditra ao anatin'ny rafitra fédéraly satria tsy maintsy mandalo an'izay ihany tsika vo afaka mitantana n'ilay ankizy ho tonga any amin'ny sehatra internasionaly. Ao anatin'ny fankalazana ny volan'ny vehivavy dia sy nietsika ara-panatanjahantena manome sehatra ny vehivavy hanehoan'ny talentany amin'ny taranja baskety izay natao hanamafisana fa manana toerany feno eny akanjan'ny vehivavy ary mitovy lenta ny lehilahy sy ny vehivavy eo amin'ny sehatra ny fanatanjahantena. Sokajy maro no andray anjara manomboka amin'ny U10, U12, U14, U16, U18, ny vétéran, ny super vétéran ary ny corporate. Maneho izany fa misokatra ho an'ny sokajy taona rehetra ny hetsika ary mikendry ny ampivelatra ny baskety vehivavy amin'ny ambaratonga isa-tsokajiny. Dia izay ny antony hoe andaontsika hanao hetsika natokana ho an'ny vehivavy d'ailleurs moantsika ao anatin'ny volana martsa fankalazana ny volan'ny vehivavy dia io événement io zany misehatra anankiray anasana ny ankizivavy vehivavy tanora rehetra andray anjara ampiseho ny fahaizany eny ambony kanja
anatin'le lalao 3x3. Tsy fanentanana fotsiny anefa nihetsika izay atao fa sehatra natao hitiliana ireo talenta miafina indrindra ireo mbola tsy tafiditra ao anatin'ny kluba raha ny fanazavana ihany. Sehatra iray ahafahany ankizivavy maneho ny maha izy azy mampivelatra ny fahaizany ny fanatanterahany nihetsika toy izao. Samy afaka mitondra ny anjara biriky amin'ny fampandrosoana ny fanatanjahantena eto amin'ny firenena na ny lahy na ny vavy ho ihany ny fanamafisana. Ary izay hoe fanomezan-danja ny vehivavy amin'ny alalan'ny sport zay zany hoe émancipation par le sport, fanohanana ny vehivavy ampiseho ny talentany, fitoviany vehivavy sy ny lehilahy anatin'ny sehatra ny fanatanjahantena izay no antonisany nanohanana an'ity etsika. Ho tanterahana rapitso alahady 20 martsa ao amin'ny kianja amin'ny tafon'ny Mahamasina ity etsika ity karakarain'ny kluba vehivavy Amazon Ballers. Pejiny kolotsaina kosa indray norombain'ny oronan-tsary mitoy maizim-bolana ny amboarany tantara tsara indrindra ho an'ny Novegas Awards andiany fahadimy izay no karakarain'ny Canal Plus Madagascar. Mbola azo nisa olo mpilalao tao amin'ny maizim-bolana ihany koa ny amboara ho an'ny mpilalao vehivavy mendrika indrindra raha toka ijaona mpilalao ao amin'ny oronan-tsary pitika avy kosa no nahazo ny amboara ho an'ny mpilalao lehilahy. Tanjona ny anomezam-boninahitra sy ho fankasitrahana ireo trano mpamokatra oronan-tsary sy ireo ekipany. Ny tantara gasy izay anisan'ny be mpanaraka sy be mpanjifa indrindra ho an'ny Canal Plus raha ny fanazavana. Tato-baovao ny Andromé Ratina eo amin'ny sarin-datsary ny Mathieu Princy. Oronan-tsary mihetsika 13 nandeha tao amin'ny Canal Plus nandritra ny taona 2022 no nifanenana tamin'ny Novegas Awards 2022 andiany fahadimy ka nahafahan'ny mpijery ny safidy izay mpilalao vehivavy sy lehilahy ary oronan-tsary mendrika indrindra teo anelanelany 12 febroary hatramin'ny 12 martsa lasa teo. Ny mpamokatra no nanolotra ny anaran'ireo mpilalao sarymetsika nifanenana ka ny mpijery no ny safidy. Taorian'ny vokatra noromban'ny trano mpamokatra Makiprod tamin'ny alalan'ny tantara mitoy maizim-bolana ny amboara ho an'ny tantara Novegas tsara indrindra ho an'ny taona 2022 izay nokarakarain'ny Canal Plus. Isa oly izay mpilalao ao amin'ny tantara maizim-bolana ety ihany koa no nahazo ny mpilalao vehivavy mendrika larana voalohany ho an'ny vehivavy rato ka ijaona izay nilalao tao amin'ny oronan-tsary pikafo no mendrika indrindra tamin'ny mpilalao lehilahy nahazo ny larana voalohany. Mitana ny rarana fatelo be mpijery sy be mpanjifa indrindra ao amin'ny Canal Plus ny Novegas. Midika izany fa miroborobo ary tiany rehetra ny oronan-tsary malagasy. Mendrika fanohanana sy fankasitrahana araka izany ireo mpamokatra sy mpilalao anandratana ny kalitao sy ny talentan'izy ireo. Be mpakafilo izy satria raha jerena ny tany mpijery amin'ny décodeur Canal Plus misy moa zany le pige amin'ny décodeur Canal Plus dia anisan'ny teny voalohany ny Novegas jifain'ireo mpijery zany hoe le Novegas zany be mpijery indrindra anisan'ny be mpijery indrindra anisan'ny teny voalohany foana izy zany tamin'ny octobre 2024 dia izy mihitsy no nitana anarana voalohany tamin'ireo chaîne jereny mpijery atao amin'ny docle Canal Plus. Ankoatra io anolotra zavabaovao ny mpanjifa ny Canal Plus amin'ny ity taona 2022 ity. Zavabaovao entina amin'ny taona 2022 zany dia ny fanatsarana trano ligne éditoriale zany hoe mijanona amin'ny fiction ihany tsika fa izy ihany koa ny contenu jeunesse izay alefa amin'ny fitaovam-pialan-tsasatra ho hitanareo tsy hoeniny amin'ny fahitarana. Nototo saina teny amin'ny lapan'ny Praiministra Rainilay Arvondeny amin'ny lapan'ny andafahavaratra ny alarobia lasa teo ny lanonana nanomezana mari-pankasitrahana ho an'ireo mpamokatra sy mpilalao sarymetsika mendrika tamin'ny taona 2022. Lanonana izay natrihan'ireo mpikatroka maro sy ireo tompon'andraikitra samihafa.
extrait. Fa maresaka avy any ivelany vahoaka Anarivo noho ny tsenany ekipam-pirenena vehivavy ho an'ny taranja baolina kitra iraniana izay niverina an-tanindrazana rehefa avy niatrika ny fifananana fiadinan'ny tompon-dakany Azia lalao izay notanterahina tany Australie. Ny antsipriana izay. Tafaverina atao Teheran ary nivohitra Iran tamin'ity herinandro ity ireo mpilalao baolina kitra vehivavy iraniana rehefa avy niatrika ny fiadinan'ny amboaran'ny Azia tany Australie. Tao anatin'ny hafaliana sy fihetseham-po maro samihafa no nandraisan'ireo vahoaka iraniana azy tao amin'ny seranam-piaraminidina iraisam-pirenena ao Iran. Raha izay hivina, mpilalao enina niaraka tamina encadreur iray no nangataka fialokalofana tany Australie tao aorian'ny nandavan'izy ireo sy hira ny hira-pirenena iraniana ny alohan'ny lalao nataony. Nosokajian'ireo manam-pahefana iraniana ho mpamady tia-tanindrazana izy ireo tamin'izany. Ny roa tamin'ireo mpilalao baolina kitra vehivavy iraniana ireo moa no nijanona tany Australie. Ny kapiteny izy ireo antsoina hoe Zara no nitarika azy ireo teto Teheran. Notolorana afehezam-boninkazo narahana tehaka amin'ny refitrefitra ireto ekipa vehivavy ireto mba ho mariky ny fankasitrahana sy ny fahasahina lehibe miatrika lalao toy ireny. Raha ny sily-sofina dia voalaza fa nahazo karazana sindry ny fianakavian'ireto mpilalao reto ka nahatonga azy ireo hiverina an-tanindrazana. Andaniny anefa nilaza ampahy be maso izy ireo fa tanindrazany Iran ary tian'izy ireo ny tanindrazany ka izay no nahatonga azy ireo nody na dia eo aza ny ambana ho an'ny fiainan'izy ireo. Fa koatra izay koa nefa dia voalaza fa nahazo tolotra akarama ambony be tamin'ny fanjakana iraniana izy ireo mba hijanonan'izy ireo anatin'ny ekipam-pirenena iraniana hatrany. Nanambara moa ny federation misahana ny baolina kitra iraniana fa tsy hisy ny fanenjehana atao amin'ny reto mpilalao vehivavy reto. Tapitra ny fampahalalam-baovao-tsika tompoko lahy sy tompoko vavy mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Ankasitrandrany ny teknisiana sy ireo namanam-panao gazety nafahana nanatontosa izao fampahalalam-baovao izao. Mirary ny farany herinandro mahafinaritra ho antsika tsirairay avy. Veloma tompoko.